Ange Bettelman, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le journal TV. Batimax vous offre le mois des bons plans. Des promos exceptionnelles vous attendent. Batimax, la qualité au meilleur prix. Vous présente Nivavo. Androany no namelabelatra ny tetim-bolam-panjakanana sy mpanitsina roa amby roapolo sy roa arivo teo anolohan'ny solombavambahoaka ny ministry ny toe-karena sy ny fitantana-mbola. Teboka maro manodidina ny famoahana sy fampidiram-bola-panjakana no tsy maintsy nikitiana ifanaraka amin'ny zava-misy, hoy ny ministra tompon'andraikitra. Vinavinaina hiakatra arivo ariary ny sarandalana amin'ireo fiara fitateram-bahoaka eto andrenivohitra, hoy ny teo anivon'ny UCDU androany. Anton'izay ny fiakaran'ny vidin'ireo kojakoja fampiasa amin'ny fiara. Eo ihany koa ny fiakaran'ny viditsolika izay tsy azo hidivirana ato. Ny trangam-piarahamonina no mahaliana ny mpijery, mpamaky ary mpihaino vaky jery, indrindra ny taona araka amby roapolo sy roa arivo, araka ny fanadihadiana ny totosain'ny agence capsule. Raha ny valin'ny fanadihadiana hatrany, manodidina ny adiny 3 isan'andro amin'ny ankapobeny ny fotoana lanin'ny olona iray, mijery sy mihaino onjam-peo ary fahita lavitra. Lehilahy manodidina ny 70 taona no niaran'ny fitsaram-bahoaka omaly tao amin'ny fonkotany Ambohitany be Ambatondrazaka. Raha ny fanazavana, resaka alabary no nahatratrarana ity farany ary nitarika ny famonoan'ny fokon'olona azy. Maresaka iraisam-pirenena, nanolotra volavolan-dalàna manohitra ny herisetra amin'ny fitanana basy ireo olona demokratika sy republikanina ny Amerika. Ny volavolan-dalàna izay voalohany efa 10 taona ny maro izao ary hanavitra olona maro ihany koa raha ny fanehoan-kevitra ireo olona. Ny andinindreo arahinao afaka fotoana fohy. Migadona ny amvalora ampifaliana trano tomboko lahy sy tomboko vavy no hijidiako ny tokantranonao amin'izao oro izao tonga soa atao anatin'ny fotoanan'ny fampalalam-baovao amin'ny fiteny malagasy ary amin'ny mpanajana ihany koa no anasako anao anarak'izany hatramin'ny farany. Isan'ny tarantsika ny fampalalam-baovao amin'ity alina ity dia androany no namelabelatra ny teti-bolam-panjakana sy mpanitsina 2024 teo anoloan'ny solombavambahoaka ny ministry ny toe-karena sy ny fitantanam-bola. Teboka maro mandidina ny famoahana sy fampidiram-bolam-panjakana no tsy maintsy nokitiana ifanaraka amin'ny zava-misy hoy ny ministra ka raha mipitso avy hatrany ny fandaniana azy eny anivon'ny antenimera-pirenena eny Tsimbazaza. Androany natolotry ny ministry ny fitantanam-bola ny LFR na ny teti-bolam-panjakana sy mpanitsina 2024 tamin'ireo solombavambahoaka teny amin'ny antenimera-pirenena. Tao anatin'ny 5 volana, maro ny azavatra niova sy nitranga hoy ny ministra ka tsy maintsy nirosona ny fanitsina ny teti-bolam-panjakana 2024. Ny katona avokoa ny fampiasam-bolam-panjakana rehefa miroso amin'ny fanolorana ny LFR na ny teti-bolam-panjakana sy mpanitsina toy izao ny fanjakana. Izany sy mandritra ny fandaniana ny volavolan-dalàna izay atolotra. Antony tsy maintsy irosona ny afantsina ny teti-bolam-panjakana noho ny fisian'ireo afamatsim-bola azon'ny Madagasikara tamin'ireo mpamatsy vola. Toy ihany koa ny fisian'ny lozavozanahary ny sesy, ny fiafianany ny vola niditra tamin'ny fanjakana. Vana eo anivon'ny fidiram-bola dia noho ny zava-misy rehetra maneran-tany sy ny zava-misy sy ny voka-dratsy ny aterany eo amin'ny toe-karentsika dia eny eo amin'ny 370 milliards.4 eo zany amin'ny vola miditra fitondram-panjakana ao anatiny volana manaraka. Na izany zany anefa dia misy ihany fanapa-kevitra noraisina mahakasika ny fitsinjarana ny vola eny anivon'ireo vondrom-bahoaka itsinjarana fahefana zany hoe répartition ho an'ny rehetra ho an'ny CDD zany hitatsika ato anatin'ity loi de finance ity izay mety ho hitatsika ihany koa ao anatin'ny asam-baomera rehefa avy eo. Manarak'izay dia nasiana fanovana ihany koa ny resaka droit d'enregistrement na visa hitatsika ihany ao anatin'ny lalanao ihany koa ny mombamomba izay. Isan'ny avaka tamin'ity teti-bolam-panjakana sy mpanitsina 2024 ity ny fampidirana ny karaman'ireo PAD ao anatin'ny teti-bolam-panjakana manomboka izao ary andray karama isam-bolana tahaka ireo mpiasa-panjakana rehetra izy ireo.
Nahitana fiainany kosa ny fampiasam-bolan'ny fanjakana tao anatiny ity atetim-bolam-panjakana nasipanitsiana 2024 ity. Ny resaka solda dia hiena eo amin'ny 29 miliara ariary eo ny vola ampiasaintsika amin'izay resaka solda izay. Voalohany dia niena 23 miliara point 2 ny fampiasam-bola eo amin'ny lafin'ny recrutement. Vola misoratra tany anatiny teti-bolan'ny ministeran'ny fampianarana ambony foana no nandoavana ny karamany université isa-taona. Izany hoe ny ministeran'ny fampianarana ambony no manao procédure afahany mandefa ny vola makany amin'ny université isaky ny andokarama. Hitantsika nefa ny olana ao anatin'ilay izy fa misy fahatarana matetika ilay fandoavana karama, ka izay indrindra no nahatonga fitondram-panjakana nanapa-kevitra ny namindrana ireo karama ireo ao anaty budget général de l'État, ka ny karaman'ireo PAT ireo zany ao aorian'ny fandaninana izao vola volan-dalàna izao dia hivadika sahala amin'ny karama ampiasam-panjakana mandeha automatika miaraka amin'ny karama ampiasam-panjakana isam-bolana isam-bolana. Ho an'ny orinasa Jirama, voafaritra ao anatiny ity teti-bolam-panjakana nasipanitsiana 2024 ity ny fanampiana arabola azon'ity orinasa ity izay mitetina 20 miliara ariary, ka efa tafiakatra 500 miliara ariary araka izany ny fanampiana arabola azon'ity orinasa ity. Foloatra ny fotoana natokana andinihana ny teti-bolam-panjakana nasipanitsiana 2024 izay ny faniohon-kevitra nyraisan'ny solombavam-bahoaka teny Tsimbazaza tamin'ity androany ity taorian'ny fanoloran'ny minisitra ny LFR ny rosona ny Asambomera ka raha mpitso ny fepitoana natokana andaniana azy mandritra ny fivoriana azo amin'ny besin'ny maro atrehina. Nela Ranevson. Samy nitondra atsikera makesika ny fepitoana andanina ny volavolan-dalàna mikesika ny teti-bolam-panjakana nasipanitsiana 2024 ireo solombavam-bahoaka androany Ratoka Androany no natolotry ny minisitra tompon'andraikitra ity lalàna ity. Tamin'ny 3:00 no anatomboka ny Asambomera ary rapitso kosa dia iroso amin'ny afandaniana io lalàna io ireo solombavam-bahoaka raha nilamina napetraky ny teo anivon'ny anteny Merapirenena. Mbola tsisy kosa aloha hatramin'izay présentation ohatran'ireny taminay tamin'ny Assemblée nationale tsara mahafinaritra ny indro kely androany zany vao nisy ny présentation 2 juillet no farany nivorianay 677 page zavatra hodinianay tsy haiko zay aloha tsy ordinateur ezak'izay zany andinika an'ilay izy atreto tsy afaka maly anao mihitsy hoe zao ny déficit na zao ezak'izay vitanay arabasoa arabatsara fa androany nafinaritra ho fanazava ministre technicienne mafinaritra fa kosa mitika zavatra 677 page misy tome 1 tome 2 tome 3 sarotra tompoko aloha zay andinika an'ilay izy tsy azo lazaina hoe tsy ohatran'ny foana ohatran'ny taloha zao tonga aloha le izy misy fotoana izy tonga tara na amin'izao fitondrana zao dia misy koa zany loi de finance tonga aloha misy koa loi de finance tonga ao aoriana fa ray ity zao somary efa azo lazaina hoe fantemotra satria azadino fa amin'ny ray jolay dia tapitra ny fivorena ara-potoana ny solombavam-bahoaka nefa io loi de finance io tsara tsika fantatsika fa mbola hoany amin'ny Sénat ary misy mikitika avy zareo amin'ny Sénat tsy maintsy manao deuxième lecture zany atsika aty amin'ny anteny Merapirenena. Zay zavatra zay zany azo lazaina hoe course la montre zany ny loi de finance amintsika miteny zao io loi de finance rectificative. Ora no isaina dia iroso amin'ny fandaniana io lalàna io ireo solombavam-bahoaka rampitso miankina amin'ny asan'ny Vomera no andaniana ity lalàna ity raha ny fanazavana ireo solombavam-bahoaka. Manampy izany ihany koa fa ny fetim-pirenena efa manakaiky ary efa maro ireo solombavam-bahoaka efa namonjy ny distrika misy azy tsirairay avy. Ilay fanangonana antotan-kevitra nataon'ny ministeran'ny finances sy ny budget sy ny économie teny anivon'ny faritra tanatina 2 volana talohan'izao angambany izay volana nisy zay fotoana zay fakana fatsaka-kevitra izay maro dia maro zay dia everinay sekenay fa tokony zay zavatra zay zany no anisan'ny noentina anitsiana sy anamboarana n'lay LFR zany dia
raha manontany ianao hoe inona ny andrasana dia ny andrasana zany dia hoe mba tena hisy fitraikany amin'izay sosialy sy ny fiainam-bahoaka izay tokoa le fanitsiana ny fiakaran'ny aorian'ny fandaniana ny lalàna eny amin'ny anteny meram-pirenena izay vao andalo eny amin'ny anteny meran-doholahy indray ny volavolan-dalàna ny teti-bolam-panjakanana sy mpantsiana 2 vinavinaina hiakatra arivo ariary ny sarandalana amin'ireo fiara fitateram-bahoaka eto andrenivohitra hoy ny teo anivony UC8 amin'ity androany ity anton'izay ny fiakaran'ny vidin'ireo kojakoja fampiasa amin'ny fiara io ihany koa ny fiakaran'ny viditsoloka izay tsy azo hodivirana intsony atoato na izany na tsy izany isy ny fionan'ny fanjakana sy ireo kooperativa mpitaterana hijerena vahaolana mahakasika izay fiakaran'ny sarandalana izay fity nokolona. Tsy azo idivirana ny fiakaran'ny sarandalana eto Antananarivo renivohitra aorian'ny fiakaran'ny viditsoloka. Vinavinaina hiakatra avroeny izany raha nitatitra ny fivorian'ireo mpitatitra ao amin'ny UCDU. Anisany antony mampiakatra ny sarandalana ihany koa ny fiakaran'ireo kojakoja fampiasa amin'ny fiara izay niakatra efa ho avroeny. Raha ny fanazavana, manana 10 andro mialoha ireo vahoaka iomanana amin'ny fiakaran'ny vidin'ny sarandalana. Raha ny ofisiel aloha zany tsy mbola ofisiel ny zavatra no tapahan'ny fivoriam-be ny UCDU moaly. Ny ofisiel aloha dia ny mifanaraka amin'ny lalàna. Raha ny lalàna ny fanaovana fitaterana indrindra mikasika ny resaka fampiakarana sarandalana dia manome 10 andro ny mpitatitra, manome 10 andro ny mpanjifa iomanany alohan'ny ampiakarana sarandalana. Zany tsy midika hoe tsy maintsy izay voalaza mpitatitra no tsy maintsy ampiarina fa tsy maintsy ny zavatra ataon'ny mpitatitra tsy maintsy fampidiniany miaraka amin'ireo atao hoe autorité compétente mialatsiny amin'le teny frantsay, zany hoe ireo le tompona ndraiky mahefa mitantana ara-panjakana ny fitaterany. Ao anatin'izay 10 andro zay zany ny isy ny fifampidiniana hoe mety ve sa tsy mety ny zavatra eritreretin'ny mpitatitra, mety amin'ny vahoaka ve sa tsy mety isany rehetrarehetra any. Zay no mahatonga an'le hoe raha ny fanadihadiana miampita fiara fitaterana indroa farafahakeliny ny ankamaroan'ireo mpiasa mifamezivezy eto Antananarivo renivohitra. 2 ariary farafahakeliny araka izany no sarandalana oman'ny olona iray mandroso sy miverina ao anatin'ny iray andro. Raha toka miakatra hatrany amin'ny 10 ariary ny sarandalana, 4 ariary no sarandalana izay tsy maintsy omanana mandroso sy miverina. Tsy ho zakany vahoaka majinika araka izany io fiakaran'ny sarandalana io raha ny fanazavan'ireo olona sendra ny mpanao gazety androany. Miampita bisy indroa satria any Ankanjavaratra mipetsaka dia miangeta be sarety miala eo manambona eo Ambomanga kely dia eo indray mandray makany Ankanjavaratra, zany hoe miampita bisy indroa zany. Tena misy fiatsaika amin'ny be mintsiko raha efa mianaka zany zay mandeha mody dia manomana ohatsinina isanandro zany hoe tsy vita zany le izy, tena tsy vita. Marina ny tena mba ny lalàna foana tsy afaka ny korotana angamba fa ny vahaolana hita angamba dia mandeha linina 11 ampiasaina ny tongotra. Tsy zaka tsony, efa tsy zakany fa efa mividin'ny olona tsony mihitsy ange na io raha nge tsy zakan'ny olona fa dia miafy. Fa raha mbola miakatra eo dia tsy fantatra hoe isy ve ny andeha tongotra hamonjy toeram-piasana, andeha tongotra hamonjy toeram-pianarana, sa izy koa ny janona tsy hianatra ny ankizy mianina amin'izay ny akaikikaiky eny ny sekoly. Zany zavatra zany zavatra mety hitranga mihitsy satria dia tsy ho zaka tsy zakany efa tsy zakany fa efa mividin'ny malagasy tsony mihitsy ilay izy. Mafy ho an'ny rehetrarehetra ny hatrika an'io zany zany hoe tsy maintsy ho atrehana moa, tsy afaka ny hoe hijanona ohatrany tsy asa na tsy hianatra tsy izy moa zany le fiakarana efa zavatra iainana le izy, zavatra efa atrehany be samy maro dia alao aloha andeha alao aloha avy eo dia hita eo izay atrehana azy. Fandehanana bisy tsy azo ialana fa tsy maintsy atrehana le izy na dia tsy zaka raha inona ary no azo atao. Araka ny lalàn'ny fitaterana, tsy misy ny filazana mikasika ny sarandalana tapany any amin'ireo fiara fitaterana eto andrenivohitra.
andrasana araka izany ny fifampidiniana amin'ireo mpitatitra eto Antananarivo sy ny komina Antananarivo renivohitra manoloana izany sarandalana izany. Nanamafy nefa ny teo anivon'ny UCTU fa mbola tsy hiakatra ny sarandalana amin'ny fahadimy volana Jolay ho avy izao. C'est possible zany. Avengeny ino zao vita CP, avengeny PPC. Aorina PPC ho avy mibaka ho avy daholo ny fanadinam-panjakana rehetra. Ki hoararotana amin'izay fahasahiranam-bahoaka izay veny ampiakarana sarandalana. Za aloha mino. De eo zany no antoniko an'izy hoe tsy ho tanteraka izany hoe ampiakatra amin'ny 5 juillet zany fa tsy maintsy mitady fomba hoe ahoana. Ny fifampidiniana aloha zany mbola mandeha satria amin'izao fotoana izao efa misy fifampiresana eo amin'ny mpitatitra sy ny commune urbaine Antananarivo satria io no mpitantana ny mpitatitra eto anivon'ny tanàna Antananarivo hoe vinavina iny ao anatin'ny fifampidiniana no isina anombohan'ny datin'ny fampiarana. Omaly no nisy fivorim-be ny mpitatitra UCTU miandry ny fanapahan-kevitry ny fitondram-panjakana araka izany ireo mpitatitra ireto mba hitazomana ny sarandalana ho 500 ariary. Fanahazo poste avancé ho an'ny gendarmerie Pyrénéenne atao amin'ny commune Ambatomena district Anantsirabe faharoa foto-drafitrasa izay fiarah-miasa sy fifanomezan-tanana avy amin'ny antoko malagasy miara-miainga ary ny solombavam-bahoaka voafidy tao Antsirabe faharoa. No tanterahana androany faharoa amby roapolo ny volana Jona 2024 teto amin'ny commune Ambatomena district Anantsirabe faharoa faritry vakinakaratra ny fanolorana ny poste avancé ho an'ny gendarmerie Pyrénéenne. Trano vaovao ahitana birao miisa 7 sy efitrano fatoriana miisa 7 ho an'ireo zandary miasa eto amin'ity commune ity. Foto-drafitrasa izay tamin'ny alalan'ny fiara-miasan'ny commune sy ny antoko malagasy miara-miainga ary ny solombavam-bahoaka voafidy taty amin'ny district Anantsirabe faharoa no nafahan'ireo vahoaka n'Ambatomena ny sitraka izany. Tonga taty atoerana ny filohan'ny antoko malagasy miara-miainga Ajon-Driana Narvelo niaraka tamin'ny olon'ny Madagasikara voafidy teto amin'ny faritany Antananarivo nanolotra izany foto-drafitrasa izany tamin'ny fomba ofisialy. Ny voalohantena dia ny ombaki-manana ny fisaorana an'Andriamanitra tonga soamantsara dia Ambatomena mifanaritavantsika menakavy. Efa ela i ben'ny tanàna no nangataka hoe mba tongava ianao any président tsy tanteraka mihitsy le izy. Raha tsy niala teo amin'ny toerako angamba zany tsy tanteraka le izy ka dia misaotra ny ben'ny tanàna amin'izay fanasana izay amin'ny anaranay telo mirahalahy ary misaotra an'Andriamanitra ihany koa afaka nandeha nandalo dia mandeha teto Ambatomena indray. Mariky ny hafaliana sy ny fitiavana natongavana taty amintsika rehetrarehetra amin'ny fanolorana n'izao foto-drafitrasa izao. Ny faniriana dia mba handry fahalemana ny commune dia Ambatomena ary indrindra mba ho tamana aty koa reto rahalahintsika avantsika gendarme reto satria efa mba nanaovantsika foto-drafitrasa mendrika an'izany gendarmerie Pyrénéenne zany mba dia tolotray telo mirahalahy amin'ny anaranay ho anareo commune eto Ambatomena zany monsieur le maire ny foto-drafitrasa io ampitiavana be sona tokolahy makasitraka tokotovavy. Tondra fisaorana araka izany ny ben'ny tanàna n'Ambatomena izay lany tamin'ny antoko malagasy miara-miainga manoloana ny fisitrahana izao foto-drafitrasa vaovao poste avancé ho an'ny gendarmerie Pyrénéenne izao. Vola latsaka ben'ny tanàna sy volan'ny tenako dia nametraka ho lahara-pahamehana ny fandriam-pahalemana ka nangataka ny mba azahoantsika poste avancé. Nataontsika ireo ezaka rehetra mba ahafahana mahazo sy manana ny foto-drafitrasa izay mifanaraka amin'izany poste avancé izany dia vitantsika izy androany. Misaotra ny vahoaka n'Ambatomena ray manontolo ny tenako tamin'ny ezaka sy ny fitiavana izay nataonareo ka nahafahantsika namita n'izao trano izao. Eto ihany koa dia eto maso ny vahoaka n'Ambatomena ray manontolo no isaorako ny filoha nasionaly ny antoko politika malagasy miara-miainga izay nanampy antsika tamin'ny fahavitana izao trano izao sy Andriamatoa sénateur de Madagasikara ary Andriamatoa solombavam-bahoaka. Ny tafo rehetra ny varavarana rehetra tao ihany koa nisy ny ciment nisy ny via dia tany amin'ny Andriamatoa filoha nasionaly ny antoko politika malagasy miara-miainga sy Andriamatoa sénateur de Madagasikara izany. Araka izany dia mandrivonvato ireo vahoaka eto amin'ny commune Ambatomena ankehitriny
tamin'ny fisitrahana ity fotodrafitrasy ity no sady fampandrosoana ny tanàna ihany koa. Lafomba vao hafa kosa indray dia tsy ampy ny hoentimana ny INDDL izay ivitoerana io ambany fiahiny ministerany atany mampiofana ireo rafitra itsinjaram-pahefana raha ny voaofana avokoa ireo ben'ny tanàna sy ny mpiara-miasa aminy ena ny hiditra amponjaka tsy ilana fanovana ny lalàna izay miteraka resabe amin'izao fotoana ho fiarovana azy ireo onona saina. Nanomboka ny taona 2024 no nijoro ny INDDL na ny Institut National de la Décentralisation et du Développement Local. Natsangana ity ivitoerana eo ambany fiahiny ny ministera misana ny fitsinjaram-pahefana ity ampiofana ireo tompon'andraikitra eny anivon'ny rafitra itsinjaram-pahefana. Olana tsy ampy ny hoentimanana avy amin'ny fanjakana hanatanterahana io andraikitra io ampitahaina amin'ny isan'ny commune eto amintsika. Hita ry tsapa tato ato fa maro ireo ben'ny tanàna izay nahiditra amponja noho ny antony maro samihafa. Marina fa ireny ben'ny tanàna reny dia tsy nahazo fiofanana ary tena marina koa tsy misy sekoly natokana ho an'ny ben'ny tanàna eto Madagasikara, zany hoe tsy misy sekoly momban'izay. Miankina miaina amin'ny budget izay omeny ny ministera natany sy ny fitsinjaram-pahefana arakaraka ny fanomezana ny avy any ministera, arakaraka ny azo lazaina vina koa napetraka ny ministera no ahafahanay mahazo moyen bebe koa ahafahana manatanteraka ny asa. Ankoatran'izany ihany koa moa dia miaina koa izahay amin'ny resaka budget zay, miaina koa izahay amin'ny alalan'ny araka ny resako teo fiara-miasa amin'ireo PTF reo. Fa na izany na tsy izany raha ohatra ka tsisy ny mpiara-mombonantoka somary manifinifiny ihany ny azo lazaina ny moyen financier ampelantanan'ny ministera. Raha ny fanadihadiana natao manodidina ny 2.3 miliara ariary eo isan-taona ny sora-bola avy amin'ny ministera pia hoentin'ny INDDL mampiofana ka ireo tetikasa tohanan'ny mpiara-mombonantoka ara-teknika sy ara-bola toy ny PNUD, AFD, coopération allemande no nahafana nampiofana ny ankamaroan'ireo rafitra itsinjaram-pahefana. Ny fampiofanana ireo teknisianina mpanolotsaina sy ben'ny tanàna izay ahafana mampandroso aingana eny fotony fa ihany koa misoroka ny tsy fahaiza mitantana sy ny mety ho fanagadrana ireo olom-boafidy. Satria raha ohatra ka tsy mahazo fiofanana amin'ny ben'ny tanàna na farafaratsy ny notion mahakasika ny fitantanany raha mpanjakana eo anivon'ny vonim-bahoaka fitsinjaram-pahefana sy ny fitantanam-bola eo anivon'ny vonim-bahoaka fitsinjaram-pahefana dia sarotra aminy ny tantany araka ny tokony izy. Tsara marina ihany koa fa ny ben'ny tanàna dia olom-boafidy élu ireo tsy manana an'izay kapasité hoe mahafantatra an'izay fitantanana ny commune zay, fa tsy maintsy arahana amin'ny fampiofanana ny fahaiza-manaony ihany koa renforcement de capacité, zany hoe fa misy notion kely ny sasany de renforcena fa le fanampiana fifandraisana no azo lazaina hoe vahaolana mahomby indrindrindra amin'ny fialana amin'ity resaka fampigadrana matetika ny reto ben'ny tanàna reto, zany hoe ialana amin'ireny tsy fahaizana amin'ny tantana zay ary ihany koa ialana amin'ny tsy amin'ny fanaovana indraindray fanaovana fahatany mamela raha itenan'izay ho an'ny sasany any ka lasa mampiteraka problème amin'ny resaka fitantanan-draharaha eny anivon'ny commune ka ilaina feny ilaina de tena ilaina ny formation amin'ireny omena an'ireny collectivité territoriale décentralisée ireny. Ny volana janoary no makaty faritra 320 no nahazo ny fampiofanana avy amin'ny INDDL niarahana tamin'ireo mpiara-mombonantoka ary vina ny ampiofana ireo commune amina faritra 10 hafa amin'ity taona ity miankina amin'ny hoentimanana. Isan'ny ofana omena ireo rafitra itsinjaram-pahefana ny fanaovana ny budget programme, passation de marché public, valeur judiciaire, leadership fiscal sy ny sisa. Ny fanampiana ny fahaiza-manao ireo ben'ny tanàna sy ny mpiara-miasa aminy izay hitany maro olona ara-pamena raha tiana ny ampena ireo ben'ny tanàna miditra amponja araka ny fanambarana navoaka ny fiarahamonim-pirenena KMF Knoe. Araka io fanambarana io ampanjaka ny goragora eto amintsika ny tolo-dalàna aotraotra 7 tsipika araka amin'ny 24 izay nolaniny antenimieram-pirenena ny volontsona teo. Ny fampiofanana ireo mpanolotsaina teknisiana ary ben'ny tanàna amin'ireo commune 770 izay hosahan'ny INDDL naneo ny fahavonona ny tompon'andraikitra hanatanteraka izany saingy miantso ny ampitomboana ny hoentimanana ahafahana mantontosa izany isy ny fampandrosoana miainga avy ny ifotony. Ka eto mba mitodika amin'ny tompon'andraikitra mpanjakana satria na izay koa ny fanjakana na izany azy fa mba mijery sehatra bebe ambony be mba mijery ihany koa ny fanomezana tantsoroka ireo
collectivité reo dia mila moyen ihany koa mba manampy bebe anampy tombona ihany koa ny moyen izay ampilatana ny NDDL anatanterahana an'izay. Misy ezaka nataon'ny ministère ny intérieur amin'ny fampitomboana ny moyen financier ny NDDL fa mbola mangataka bebe koa satria tsy ho vita ary tsy ho tratra zay raha tsy misy moyen, tena misy moyen tokoa izay. Fanatanteraka opération fanamarinana ny laharan'ireo fiara mifamovoy eto Antananarivo ny eo anivon'ny direction générale de la sécurité routière ho jerena manokana anatin'izay ny laharana VVT sy ireo fiara mitondra laharana vahiny. Onona sainatrany. Maro amin'ireo fiara mifamoivoy eto Antananarivo no mitondra ny laharana WWT sy laharana vahiny. Misy ny feptona voalaza ny lalàna ahafana mitondra azy ireny, saingy misy ireo tsy manaja izany hoy ny onivon'ny DGSR. Isy araka izany ny fanaramaso ho tanterahana. Ao anatin'ny code de la route dia miala avy eo amin'ny toerana nividianana azy, ohatra amin'ny concessionnaire point A ny fiara, dia makany amin'ny toerana tompony nividy azy, deleny io anaty code de la route dia 5 andro tompoko. Ohatra ny caso seho tany avaratra, WWT no ampiasaina, avy eo namozana in'olona. Dikan'izay zany mbola tsy ara-dalàna io fiara io dia fa ampiasain'le tompony hitateran'entana, hitateran'olona. Tsy azo hiasana hitateran'olona na hitateran'entana ny WWT satria nahoana mbola tsy mahazo an laharana gasy eto Madagasikara ny WWT. Ankoatry ny WWT, ireo laharana vahiny izay hita amin'ireo voiture d'occasion, isy ihany koa ny fanaramaso ny fisavana azy ireny raha ny fanazavana hatrany. Ny véhicule immatriculation étrangère na voiture d'occasion sika dia misy ny atao hoe certificat modèle numéro 1 pour servir à l'immatriculation. Izy io dia délivré ny douane, izany hoe ny mena délai ray volana ny fiara. Faralany kosa le délai de autorisation de mise en circulation eo dia tsy maintsy manao an'ilay ataontsika hoe réception technique izy mba ahafahany mahazo an'le carte grise malagasy mba anaraka ny lalàna rehetra momba fifamoivozana eto Madagasikara. Ifanindran-dalana amin'ny fanaramaso ny laharan'ireo fiara ihany koa ny fisavana ny antota taratasy n'ireo fiara vitre fumée. Ireto farany izay nahitana fandikan-dalàna maro raha tato anatiny iray volana nanaovana ny hetsika manokana. Ka taorian'izay tao ireo nangataka alalana, tao kosa ireo nirosa avy hatrany tamin'ny fanesorana ny loko matroka. Fa ny trangam-piarahamonina no mahaliana ny mpijery, mpamaky ary mpiaino hainy vaky hijery indrindra ny taona 2024 araka ny fanadiadiana ny tontosain'ny agence capsule raha ny valin'ny fanadiadiana trandry manodidina ny adiny 3 isan'andro amin'ny ankabeny ny fotoana laniny olona iray mijery sy miaino onjam-peo ary fahita lavitra mianta randriana ivo. Zay aloha ny tena marina rehefa ao an-trano dia miala voly mijery télé. Anatin'indray andro aloha tsy dia misy fotoana satria miasa fa matetika amin'ny hariva amin'ny alina ny tena mijery vaovao. Tena ilaina satria fanabeazana ho an'ny vahoaka, fahitana ny fandaharana rehetra ao amin'ny télé. Série dia anona resabe adiny ronga manomboka amin'ny manomboka amin'ny enina ziska amin'ny 10 eo. Zay fijerevako télé. Ampany faneho-kevitry ny olon-tsotra sendra ny mpanao gazety izay raha nanontaniana ny tena mahaliana azy ireo amin'ny fijerena fahita lavitra. Isan'ireo nanatotosa fanadiadiana mikasika ny fitaovan-tserasera samihafa tahaka ny fahita lavitra, gazety, radio, antsoina hoe média review de la capitale ny agence capsule. Ho an'ny taona 2024 hita araka ny valin'ny fanadiadiana ny totosain'ny agence capsule ny voalohan'ny volana janoary 2024 ka hatramin'ny 30 ny volana desambra 2024 tamin'ny olon-tsotra miisa 29 sy 3 alina 10 taona no miakatra fahampahambetsaka tamin'ireo nanontaniana mandany fotoana maharitra amin'ireo haino vaky jery ireo. 3 ora sy 10 minitra ohatra ny fotoana faharetan'ny fijerenan'ny fahita lavitra eto Antananarivo amin'ny ankapobeny. Araka ny avalin'ity fanadiadiana ity, ny fahita lavitra Cool TV no mahasarika mpijery maharitra indrindra.
5:10 minitra anatin'ny iray andro ihany koa ny faretany fijeriny mpijeriny Dreamin amin'ny ankapobeny anatin'ny iray andro. Manaraka azy Royal TV, avy eo TNTV sy ny maro hafa. Raha ny fianoana onjam-peo kosa maharitra mahery ny adiny 3 eo araka ity fanadihadiana ity hatrany ny fianoany mpiaino izany. RTB ohatra manodidina ny 4:30 minitra ny fotoana ianoany mpiaino azy. Manaraka azy ny Kolo FM 30 minitra, Soradio 20 minitra sy ny maro hafa. Gazety Antsoratra hita tamin'ity fanadihadiana ity fa ny lohatenim-baovao amin'ny teny malagasy no manintona mpamaky sy mpanjifa gazety indrindra. Ny gazety koa ohatra no manana mpamaky betsaka indrindra tamin'ireo nanontaniana izay 4:10. Midi Madagasikara ny manaraka azy, Tia Tanindrazana ny 7. Mikasika ny votoatin'ny fijery, fiaino ary famaky kosa indray. Trangam-piarahamonina no manintona indrindra 3:30 isanjato. Sosial manaraka azy, avy eo ny politika, lalao sy fialamboly ny 4, resaka iraisam-pirenena ny 5, torohevitra sy fanabeazana ny 4, kolotsaina sy kanto ny manaraka izay, toe-karena ny alohan'ny fampitana samihafa sy ny dokavarotra, tantara ny manaraka izay ary fanatanjahantena sy ny fandaharan'ny fahita lavitra manokana ny ankoatra ireo. Fa zava-dehibe ny fahafana misoroka mialoha ny voka-dratsy mety ateraky ny fiovan'ny toetrandro sy ireo loza voajanahary eto Madagasikara, hoy ny solitena manoka ny sekretera jeneraly ny firenena mikambana izay nitsidika ny tapanosy sy ny fisorohana mialoha izay miantraika mivantana amin'ny sosialin'ny mponina ihany koa noho izy ireo afaka mamokatra gay eto Andriatsilavo. Nandefa iraka manokana tany amin'ny faritra atsimon'ny Madagasikara niaraka tamin'ny ministeran'ny rano sy ny fanadiovana ary ny fidiovana. Ny vondron'ny firenena mikambana izay tariny Ramatoa Mamimi Zotori, solitena manokana ny sekretera jeneraly ny firenena mikambana. Isan'ny notsidihana ny tao amin'ny fokontany Erakoka, komina Maro Almainty, nijerena manokana ny fiarovana tsy hiparitahan'ny fasika noho ny fiovan'ny toetrandro sy ny rivotra misy any an-toerana, indrindra manatin'ny volana septambra hatramin'ny farany taona. Ary fitiavana ho anazy dia isaora azy efa nao tsy nisy anareo zahay fa ny findramony no haintany izay. Ka nafa niavy ty pinidy nanolo tsy fagnampiagna ho anahy le nano ay ty asa toy nagnome vola raiky igny ty manikarakara ay ty anahy nampianara ay ty anahy nivile ay sakafo nivile ay akanjo ho ty anahy sady nagnome kare vola nata ay fihariagna niviliana ay osy akoho izay zany tena hatonga tafapetraka anay eto fa nao tsy izay zahay fa tsy nisy indady teto satria ny mosary zahay tamin'ny haintany tsy nisy oragna 3 taogno tsy nisy oragna le isaora ay zay fa fitiavagna lehibe indrindra natoloareo nahatonga ty tany ay to ho maintso indraiky fa nao tsy nisy io ty raraka toy zany fasake fa lasa fa niavy amin'ny vombe agny fa ito fa tsy niazo amboleagna aby to fa feny fasake amizao zahay afaka mamboly. Tanjona ny fiadiana amin'ny ahitany any an-toerana sy hitazonana ny toerana azo volena, hojerena amin'izany ny paikady arahana amin'ny PNUD, ny fanomezana asa ny olona any an-toerana ahafahany mivelona ary hojerena ihany koa ny fivoaran'ny fiainany. I know that there is a lot of effort. Nojereny ireo paikady ny tanterahan'ny PNUD ny amin'ny fanomezana asa ny olona ety an-toerana ny ahafahany mivelona sy manatsara ny fiainana manatanteraka ny fambolena. Nojerena ihany koa ny fiainan'ireo olona ary fantatra araka ny nambaran'izy ireo fa raha tsy nisy ny tetikasan'ny tanterahan'ny PNUD dia tsy nisy afaka ny toetra sy ny nonina amin'ireo toerana tahaka izao izy ireo. Zava-dehibe ny fahafahana mijery fotony tahaka izao satria manatsara hatrany ireo paikady sy tetikasa iarahana manatanteraka amin'ireo mpiara-miominamitoka. This project can prove to be sustainable because that's very important. Tafiditra anatin'ny fiaraha-miasa ny fanjakana malagasy sy ny vondron'ny firenena mikambana izao fidinana fotony mijery ny zava-misy any an-toerana izao. Tsy maintsy mifanolotanana isika ahafahana misoroka mialoha ny voka-dratsy ateraky ny fiovan'ny toetrandro sy ny loza voajanahary mety hitranga. Hoy ity solitena manokana ny sekretera jeneraly ny firenena mikambana ity. Zava-dehibe amin'izany ny fahaiza misoroka mialoha. Fa amin'izao ankatoko ny asara-manitra izao manome tolotra vaovao ho fanomezana fahafampo ny mpanjifa azy ny tranombarotra Supermaki manerana ny nosy tolotra izay efa nanomboka tamin'ny 20 volana Jona lasa teo ary tsy farana ratsy ny 20 volana Jona ho avy izao ankoatr'izay misy ihany koa ny vokatra izay mampiavaka ny Supermaki ary jifaina amin'ny vidiny mirary. Ho fanomezana fahafampo ny mpanjifa azy amin'izao ankatoko ny asara-manitra izao namokatra tolotra vaovao ny Supermaki manerana ny nosy, tolotra izay ilaina amin'ny fiainana andavanandro. Ny zao ankatoko ny fety ny asara-manitra zao
dia manana tolotra manokana ny supermakia manerana ny Madagasikara. Dia misy paka anankiroa izy ireo tamin'ity taona ity ny paka voalohany misy ny paka PPN 1 zany misy vary 2 kilao siramamy 2 kilao dia menaka 2 litra dia misy savony sy sira ihany koa. Dia ny anankiray misy ny menaka 2 litra dia vary 2 kilao misy sardine dia misy paty ihany koa. Natao izy ireo hanamora ny fiainana zany sy anatsarana ampifaliana ihany koa ngambany ny malagasy tsirairay avy ao anatin'ny fety. Ny tompony dia zao raha manjifa ny le paka iray manontolo ity zao ianao dia misy fihenam-bidy be ao anatiny, zay ny tompony. Sy eto amin'ny faritra Analamanga ihany fa hiparitaka amin'ny faritra maro ny tolotra izay atolotry ny supermaki. Amin'ireo tranombarotra ny supermaki efa misy ny toerana natokana ahitana ireo mpanjifa ny tolotra vaovao izay natolotra ka nanomboka tamin'ny 17 Jona lasa teo ny tolotra ary tsy farana ratsy amin'ny 29 Jona ho avy izao. Arak'ilay lazaiko teo hoe eraky Madagasikara hatrany avaratra ny Diego zany dia hatrany atsimo Tuleara, Fianaratsoa, Majanga, Tamatavy ary eto Antananarivo ao Antsirabe ihany koa. Manasa antsika malagasy tsy vaky volo zany anjifa ny vita malagasy dia andray anjara mavitrika amin'ny fanjifanany le paka atolotry ny supermaki. Ary entanina ihany koa fa tsy ireo ihany no entana varotana aty amin'ny supermaki fa manana ny entana izay anay manokana ny marika. Ihany koa ny marika anay manokana dia ny Carrefour izay sady mora no tsara kalitao maneran-tany dia manasa antsika anjifa izany ihany koa eraky ny supermaki. Mitovy amin'ny tolotra eto amin'ny faritra Analamanga ihany ny tolotra any amin'ny faritra ao anatin'ilay PPN numéro 1 sy ny PPN numéro 2 fiarahany fanazavana. Naritsika anatona ny tranombarotra supermaki anjifa ny entana izay vokariny ihany koa. Supermaki manamora la vie. Isentokely anaty dokam-barotra fo isika ny fitakiany mpiasan'ny knampimady eo ihany koa ny mahakasika ireo mpifindramona antsokosoko miisa 7 sariny zandary tao Antorolava Nozobe ampahany amin'ny vaovao misongadina ho an'ny androany mbola hoentina aminao rehefa avy eo mandra-pitafa vetivety ary. Finday cadeau any Saramanitra. Araroto ny fihenam-bidy manomboka amin'ny 5,900 amin'ny finday Telma, FM Prime, Legend Max, Quick Max 4G dia mizara fotoana mamy amin'ireo akaiky anao. Tongava aingana any amin'ny Telma Shop anjifan'ilay ho anao. Arturo, j'ai un secret enfoui en moi depuis des années. Catalina, je suis prêt à tout entendre. Tu n'es pas le père de... Livraison de gâteau. Bon anniversaire. C'est un moment décisif, il contre-attaque et le voit. Bon anniversaire. Ah, je crois qu'il y a un but. On sait que c'est toi qui as kidnappé la fille du président. À vous. Livraison de gâteau. Bon anniversaire. Canal+ a 30 ans et on n'a pas fini de vous surprendre. Pour notre anniversaire, réabonnez-vous à votre formule et profitez de 30 jours à la formule supérieure. Et pour célébrer ensemble, Canal+ vous offre 30 abonnements de 30 mois, une voiture ou un scooter chez Canal+. Heal this heart, reopen this mind. I'll find you in my daydreams when you're miles and miles away. Mandritra ireo fotoana miavaka ifamizarana amin'ny zanakao dia eo foana Farilac. Efa ho 10 taona mahery izao. Tolory azy ampitiavana hatrany ny Farilac izay vita avy amin'ny akora tsara indrindra sy voafanty ny vita malagasy. Ahitana fer, calcium, vitamine 12 ary mineraly 4 izay tena manampy azy amin'ny fivelarany ara-batana sy ara-tsaina. Le beurre Socolé fait avec du lait frais d'un Tirabé, c'est gourmand avec un bon goût de lait, naturellement riche en vitamines A, D et E.
tellement bon. Savourez le vrai beurre de Socolé, disponible en doux et en demi-sel. Socolé, le goût du vrai. Arrange na taratasy may nenyo samba ivitanga pavavao etiko manao arrange ty aleo ao amin'ny Eglodor no mividy any moneny raha vidy kirarina ankizy vita amin'ny hoditra zato isanjato amin'ny Eglodor 20 hatramin'ny 520 jona dia mahazo porte-clé na bracelet maimaim-poana sady mitovy loko amin'ny sainam-pirenena malagasy anele izy Agy, ndriko zany andao ary Ouais, merci maman, merci Eglodor. Eglodor, manandratra avy antsy. Mamenina ny araba tongo klasy tongo vavy tonga soa indray atao anatin'ny tapany faharoa amin'ny fampahalalam-baovao amin'ny ity siala ity. Isan'ny tarantsika izany dia nanohy ny hetsika fitakiny ny karaman'izy ireo volana meny piasan'ny knampimady tamin'ity androany ity manodidina ny 70 ireo tsombola ny sitrak'izay. Nandritra ny hetsika fanairana nataon'izy ireo tamin'ity androany ity nanamafy ireo piasa fa anamafy ny fitakina raha toka tsy mivoaka amin'ity herinandro ity ny karaman'izy ireo. Io maraina io, mpiasan'ny knampimady maro no nanantanteraka hetsika fanairana teo anoloan'ny vavahadin'ny knampimady. Antony, takin'izy ireo ny andoavana ny karama volana May. Miisa manodidina ny 70 ireo mpiasa tsy nandray karama ireo. Raha toa ka mbola manohy ny asa ny ireto mpiasa ireto hatreto, namafisina izy ireo fa hiamafy ny hetsika raha toa ka tsy mivaly ny fitakiana. Tamin'ny 3 taona ny sesy zay zany a tapaka foana ny karamanay efa tsy nandray 7 volana zay 4 volana 3 volana dia matahotra zany zay a hitaran'izany ho 7 volana na 4 volana ndray dia zay indrindra no anairanay fandroa zany ho an'ny tompona andraikitra atao knampimady a satria zareo efa nampanantenanay amin'ity herinandro ity hoe andray karama izay ka mampitandrana ny zareo zay sady manaitra ny zareo zay fa raha tsy voaloha amin'ity herinandro ity ny karamanay dia mafy tena iamafy zao fitakina zao ary tsy fitakina karama ntsony no ho takinay fa hitatra zavatra fa izany fitakina izany ka dia mampilaza antompona andraikitra toy izay hamoaka faran'izay aingana zany karamanay satria rehefa manontany izay dia hoe mbola eo ampikarakarana procédure zany mety herinandro zany mety 2 volana zany mety 3 volana dia zay ny tena hoe anamafy izay zany ary tena nery faran'izay mafy izay hamoan'izany karama zany. Ankoatra ny karama tsy tonga ara-potoana, nambaran'ireo mpiasa ihany koa fa maro amin'ny mpiasa no tsy misitraka hostia intsony amin'izao. Nanao grevy teto zay tamin'ny taona 2 taona lasa zay dia tsy maro sarotrasa satria resaka hostia knaps aloha dia fatahoranay zany zao mifatapahana hostia dia efa za zao fa volombelona tapaka ka eto zay dia mamerina mbola tianareo hiverina ihany ve ny fisian'ny fahalasana ny mpiasa ato ohatrany tamin'nisy tamin'ny teoloha satria nalasa mpiasa anakiroa amin'izay na anankitelo tamin'izany izao indray izy ity zany dia tady hiverina satria za zao anatiny mantety amin'ny hostia noho ny nazon'ny fahazon'ny tension tenako ka za zany dia mametraka filazana ho anareo tompona ny raikitra voalaza fa efa nisy zany toe-javatra zany ka sao re mbola hiverina zany fa hipetraka amin'ny toetra rasy zavatra tokony ataonay izay ka dia mampatsiahanareo eto aza fitapitahana tsony izahay aza fitapitahana izahay ary aza vikisana lainga fa teto dia nisy filazana mihitsy tamin'izany fotoana zany hoe karamatsika efa ao tamin'ny amin'ity taona ity nefa dia nagagana tany amin'ny hostia tsisy tsy voaloha dia niverina fotsiny nefa manana problème amin'ny tsy fahasalamako tsy izao rery misy manana olana fa maro tena nampanantenena tokoa teto hoe tsy tapaka tsony ny karamatsika hatrany amin'ny desambra hatramintsika miresaka zao tampotampoka teo tsisy karama mois de mai ndray nefa nampanantena fa tsy ho tapaka tsony karama nefa ny subvention avy atany amin'ny ministera efa tonga tato araka ny vaovao henineny ny fampiresan'ny tompona andraikitra sa tsy marina zany ka noho zay zavatra zay raha lany ary le vola lany tamin'ino nefa ty karaha ty mpiasa tsy mandray karama ny hostia tapaka.
tsy aivina efa nisy ny fanairana voalohany ataon'ireto mpiasa ireto herinandro lasa izay ary nambarany tompon'andraikitra azy ireo fa mity-herinandro ity no tokony hisitraka ny karama izy ireo. Fiandrasana izany mialohan'ny fahatongavan'ny fetim-pirenena 20 jona kosa no nanamafisan'ireto mpiasa ireto ny antso fanairana amin'ny tompon'andraikitra. Fa ho an'ny mananjary vetivety sika ao anatin'ity vaovao manaraka ity, manoloana ny forongatra ny tsy fandriam-pahalemana amin'ny faritra lavitra ny renivohitra, indrindra ny fanafiana amin'ny tampiadiana ny soatany antoerana namory ireo mpitatitra regionaly sy mpitandro ny filaminana ary tsefim-pokotany 12 tao mananjary ny fiadidiana ny tanàna. Fepetra maro no niraisina entina namafisana ny fampandriana fahalemana mianta randrianaivo. Taorian'ny fanafiana amin'ny tampiadiana ny seho tany mananjary andro maro lasa izay nanapa-kevitra ny nampivory ireo mpitatitra regionaly sy mpitandro filaminana ary ireo chef fokotany misy 12 tao mananjary ny fiadidiana ny tanàna. Maro ny fepetra ho raisina raha ny fanazavana. Somavika dia tsy maintsy mitondra tara-panondro ny ampona ary ny zava-tsy ampona kosa dia misy fanamarinana manokana miainga avy any amin'ny fokotany raha ohatra ka hiditra sy mivoaka ny mananjary. Ho raisina ny anarana sy ny mombamomba ny mpandeha ary misy takelaka hitahirizana an'izany dia tsy maintsy ho fantatra amin'ny alalany. Napetraka kosa ny fiaingana dia tsy maintsy ao amin'ny toby fiantsonana no miaingana ary manomboka eo ny fanaraha-maso. Ka dia ny mikasika an'izay hoe fandaminana rehetrarehetra izay moa zany dia tsy maintsy ho raketina an-tsoratra ary amoaka didy-pitongana zany eto anivon'ny komina ambonivohitra ny mananjary mahakasika ny fitandromana izay hoe fandriam-pahalemana. Tanjona amin'ireo ny anamafisana ny fampandriana fahalemana any mananjary. Nandritra ny dinika dia tsy nanafoana ny fivoahana amin'ny maraina eto an-tampon-tanànan'ny mananjary ary tsy nametra ny fidirana amin'ny alina eto an-tampon-tanànan'ny mananjary ny mpiara-mivory noho ny antony fanazana ny lalam-panorenana amin'ny fahalalahana ny vezivezy eto amin'ny tanin'ny repoblika. Izany na izany anefa dia tsy maintsy apetraka ny fepetra ny fanandrify amin'izay na ny mesure d'accompagnement satria raha tsika malala fa manana ny antony sy ny fotony hiaingan'olona vao maraina na mahatonga ny olona tafaly voatafiditra eto amin'ny alina dia noho izay fisonjovana n'izay hoe fahasahiranam-bahoaka izay dia izay no antony tsy namerana ny ora fivoahana na ny fidirana ho an'ny fitateram-bahoaka an-tanety eto an-tampon-tanàna ny mananjary. Na izany na izany anefa dia mahatsiaro tompon'andraikitra ny rehetrarehetra ka dia samy mandray ny andraikitra manandrify azy na ny eto anivon'ny fiadiana tanàna na ny ato amin'ny tompon'andraikitra filaminam-bahoaka na ny eny anivon'ny fokotany na ireo tatitra. Iverenantsika ny vaovao mahakasika ny toetrandro no tanterahana omaly ny fanolorana tamin'ny fomba ofisialy ireo fitaovana ho an'ny ministeran'ny indostria sy ny ministeran'ny jony izay tafiditra anatin'ny tetikasa CBIT hiarahana amin'ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny conservation internationale tanjona ny isin'ny fangarahana amin'ny fanatanterahana ireo asa sy ny hetsika rehetra mahakasika ny fiovan'ny toetrandro fanampanazavana. Ny ministera ny indostria dia misehatra eo amin'ny fanalefahana ny fiovan'ny toetrandro na ny atao hoe atténuation. Ny ministera ny jony kosa dia misehatra amin'ny adaptation na ny fiatrehana. Izay no antony safidianan'ireo ministera ireo androany mba ahafahan'izy ireo manateraka ny asa izay iandraiketany ary manatsara ny fiaraha-miasa amin'ny ministeran'ny tontolo iainana amin'ny alalan'ny fanomezana atotanisa sy atotan-kevitra mikasika ny fiovan'ny toetrandro izay ary adidin'ny sy andraikitra ny firenena malagasy ny mampita an'ireny atotan-kevitra sy atotanisa ireny any amin'ny sehatra toy ny CCNUCC, Convention cadre des Nations Unies pour les changements climatiques. Ny tetikasa CBIT tsara marihana fa vatsian'ny Fonds pour l'environnement mondial vola.
fa notanterahana androany ny didipotra fahobe ho an'ny commune Ambatomanga district ny Manjakandrinda izay sahan'ny solombavam-bahoaka voafidy tany an-toerana iarahana amin'ny antoko malagasy miara-miainga miisa 3 ny ankizy avy amin'ireo fokotany miisa 5 mandrafitra ny commune ny sitraka izay didipotra fahobe izay. Abraham Randriamanana. Taorian'ny commune ambanivohitra Ambohibary, ny commune Ambatomanga district-ny Manjakandriana androany no nanaovana ny didipotra fahobe etsika ara-tsosialy izay arahan'ny solombavam-bahoaka voafidy tany an-toerana sy ny antoko malagasy miara-miainga manantanteraka. Izy io tafiditra amin'ny asa sosialy izay fanaon'ny commune isa-taona ary miaraka amin'ny antoko malagasy miara-miainga ao anatin'izay ny député voafidy eto Manjakandriana Andriambandoa Andriamiasa Sododa dia nitanto moa ny toizany hatrany satria maro ireo ankizy kely ndray aman-dreny tsy afaka manafahafahana ihany koa nanao izany any amin'ny tombom-pahasalamana noho ny alafon'ny fanafody sy ny mety hoe volamena ampitsabo dia tombontsoa lehibe ho an'ny ankizy lahy kely aty aminay zany fahavitany ty didipotra fahobe androany. Tombony ho an'ireo mponina indrindra ireo ray aman-dreny ny fisian'ny didipotra fahobe raha ny fanazavana. Tsotra sady mahafapo tsara. Zay zany efa ohatrany efa misy foana isan'ny taona aty dia ohatrany efa ohatr'izay. Manala fahasahiranana tsara mihitsy le zanaky ny rahalahako natao didipotra teto androany vetivety dia vita fa ny amin'ilay didipotra laina olona ela be vao mahavita azy. Misaotra betsaka ny mpikarakara satria manana fandavan-tena izy manao an'ity zavatra asa soa an'ny ankizy madinika ity. Misaotra ny député voafidy teo mifaritra Manjakandriana rehefa dia afapo tena irina dia irina mihitsy ny izany zao ny zavatra zao. Afaka mbo afaka fahasahiranana ny vahoaka majinijinika aty amin'ny anina marina fa hoe mbo manana ny fivelomany any aty mahavita raha ohatra hoe hanao resaka fa didipotra andany fa mbo hafa le eto hoe mbo misy fahobe ohatran'izao. Tsy ny eto Ambatomanga ihany anatanterahana ny antsika ara-tsosialy didipotra fahobe avokoa ireo commune 520 anatin'ny district-ny Manjakandriana raha ny nambara ny tompon'andraikitra. Tanjona dia mba hanalana ny fahasahiranam-bahoaka hanamaivana an'izany fahasahiranam-bahoaka izany ary indrindra hoa taperina andraikitra izay ataon'ny olom-bafidy aty amin'ny tony vohitra sy tanàna ary commune tony. Mahatsiaro ny vahoaka teto amin'ny commune ambanivohitra Ambatomanga fa dia afa-pahasahiranana tokoa ary faly dia faly satria fotoana amin'ny fanatanterahana ny didipotra zao dia tsapany zareo fa dia tena sarotra sy lafo no manao an'izany didipotra fahobe izany kanefa noho ny didipotra fahobe izay nataon'ny député voafidy eto Manjakandriana Doda sy ny atoko MMM dia mahatsiaro ny vahoaka fa afa-pahasahiranana. Ito eo amin'ny commune Ambatomena ny didipotra fahobe ho an'ny Rapitso Alakamisy. Fampifindra monina ny tsokosoko miisa 9 indray no sarin'ny zandary tao Antorolava Dar Salam Boriboritany Jamanjary Anosibe ny ainga avy amin'ny loharanom-baovao avy amina olona tsara sitrapo atao fanadiadiana ireo olona ireo ary atolotra ny fampanoavana avy hatrany aorian'izay Gaeton Andriatsilavo. Omaly alina tokony ho tamin'ny 7 orana nahazo antso avy amin'ny olona tsara sitrapo ny zandary Anosibe nilaza fa misy lakoka mampiaya tao Antorolava Dar Salam Boriboritany Jamanjary andesy tondra olona mpifindra monina iazo ny Mayotte rehefa nidinay fotony trahatehaka tao an-toerana ny lakoka misy saroa misy bidon feno solika misy 720 olona 20 no saika handeha ka ny valo tamin'ireo no tratra. Dia mampiaya satria amin'ny andro alina iny no manondrana olo dia tsy nisalasala ny gendarmerie dia midina avy an-trano ny élément patrouillenay izany hoe ny patrouille motorisé dia tratra tamin'izay misy oriboro anankiroa dia eo amin'ny andalam-pandehanana dia misy 8 passager à bord vehivavy ny ray amin'io dia ny aretena dia noentina taty amin'ny compagnie ny gendarmerie aty Anosibe dia efa mandeha ny fanadiadiana dia rehefa vita ny fanadiadiana avy aty aminay dia ho atolotra ny fitsarana ireo olona ireo. Izany hoe ny zavatra tratra miaraka atao misy moteran'ny oriboro dia oriboro anankiroa dia misy bidon miaraka amin'ny solika dia ankoatra ny kojakoja madinidinika samihafa sy ny sakafo isan-karazany izay hoentina amin'izay fandehanana izay. Mihatsara ny fiaraha-miasa ny zandarmariam-pirenena sy ny vahoaka Anosibe raha ny fanazavana ho mora kokoa vokatr'izay ny andrava ireo tambazotra mpandefa olona tsokosoko sy mpanao asa ratsy manankarotana ny fiarahamonina. Ny faha 5 ny volana Jona lasa teo tsy ahivina
mpandeha ntsokosoko iazo any mayotte misy 320 ihany koa no sariny zandary ao Nosy-Be. Niaraka tamin'izy ireo nitoka amina tavoangy 520 gony sy rongony misy 20 gony. Olona avy any Toliary, Mandritsara, Antsohi, Ambanja ary Nosy-Be ireo mpifindra ambonina sarony zandary tamin'io andro io. Trangam-piarahamonina kosa indray dia lehilahy manodidina 70 taona no niara-ny fitsaram-bahoaka omaly tao amin'ny Fokontany Ambohitanedy-be Ambatondrazaka raha ny fanazavana resaka alabary no nahatratra ity farany ary nitarika ny famonoany ny fokon'olona azy. Marefy ny fandriam-pahalemana ao amin'ny Fokontany Ambohitanedy-be Ambatondrazaka amin'izao fotoana. Andrimasom-pokon'olona roa monja no miandraikitra ny filaminana any an-toerana. Antony mampirongatra ny alabotra raha ny fanazavan'ny se Fokontany. Omaly, lehilahy iray tokony 70 taona no tratra nangalabary ka maty noho ny fitsaram-bahoaka. Ny fomba nahafatesany dia sarotry ny tompom-bary izy io nanaboraka tota. Rehefa niantso azy lava ry tompom-bary io dia vory ny fokon'olona dia tsy tanany ampijery fokon'olona fa farany izao fahafatesana. Zao zany zay izy avy maheno loranom-baovao fa olona avy any Andilan'omby izy. Tsy fandriam-pahalemana teto dia nirongatra mihitsy satria alabary, vakitrano, bisikileta. Voany anara zao dia very koa mba mampijanona mpividy vary miaraka amina vary vidiana. Dia isalazany ny fandravana mpividy vary. Dia nitambatra ny tena mahatonga an'ilay romboka amin'ilay tsy fandriam-pahalemana. Etsy ankilany, raha nikasika ny kalitaon'ny vary kosa indray, mamono antoka ny vidim-barany atoerana raha oharina amin'ny fandaniana araka ny fanadihadiana tamin'ny se Fokontany hatrany. Misy akony amin'ny se hampamokarana isan-taona ny tsy fandriam-pahalemana any Ambohitanedy-be Ambatondrazaka. Fasa fampilena vary tokony aroany amin'ny 700 Fasa fampilem-bary zany tena hita tena miakatra satria raha oharina amin'izao piesina kibota, ny gasoil, ny rehetrarehetra manetsa sy ny embeko sy ny karazany ireo mitambatra zany tena lafo dia lafo mihitsy ilay masitaretra. Masitaretra zany raha hoe finaina zany amin'ny roa alina sy ny hetsy iray tambatra izay zany hektara dia basa miasa hektara raha tena hoe miantso ny fitondram-panjakana manoloana ireo tranga misesy ireo vahoaka any an-toerana. Ao anatin'ny ray volana ho an'ny ankizy kosa indray dia samy manana ny nanehoany izany ireo sekoly nentina nanamarana ny taom-pianarana ho an'ny ambaratonga fototra ho an'ny sekoly tsy miankina nanaova ny mpanao gazety fanadihadiana tamin'ity androany ity nitsokonina no nampianarana ny ankizy fihezana ny raharaha an-dakozia onona sainy. Volana jona, volan'ny ankizy, ho fanamariana izany, nampianarana sy nitariana ireto ankizy maternelle hatramin'ny T4 anao tsikonina. Kilalao malagasy natao izarana ny ankizy mandray andraikitra. Dia nampianatra ny ankizy mahandro, manao tsikonina dia mahafinaritra be mihitsy satria tena ry zareo mihitsy mahandro vary, mahandro laoka, manao dessert, manao salade de fruits, manao paty izany hoe zavatra izay inoko fa hoentiny miatrika ny fiainany andavanandro. Misy kingakinga ihany fa misy votsy fa amin'ilay maha-ankizy anazy moa zany dia tsy maintsy manatrika eo ny mpampianatra dia mampianatra ny zareo. Ohatra zao fomba fandrahoana vary, zao fandretanafo, ohatra zao fanaovana ny laoka. Samy nitondra fotsim-bary, legioma, hena, saribao sy ireo fitaovana ilaina amin'ny fanaovana tsikonina avy any an-tokantrano avy ireto ankizy ireto ka taty am-pianarana no niara-ny karakara izany. Misy entina ankizy hiatrika amin'ny fiainany ao aoriana ilay izy dia fanamarinana koa ny volan'ny ankizy amin'ity volana jona ity ilay izy dia mahakaiky ny fetim-pirenena koa zany dia mba makavahana ny ankizy zany mba hanaovany tsikonina rehefa tonga ny amin'ny fetim-pirenena. Amin'ny mampampianatra ana aloha dia hitako mihitsy hoe tena tsy dia manao raha firy zany ny ankizy, tsy dia mikirakira lakozia firy amin'izao fa
variana amin'ny resaka internet zany any zao ny tena mahavariana ny ankizy amin'izao a dia izay indrindra mazava-dehibe a namerenana an'ilay kolontsaina malagasy amin'ny ankizy zany. Ty amin'ny bazy aty zany a efa ampianarina ny ankizy safidy ny filièrany rehefa rahatrizay. Ny farana androany ny taom-pianarana ho an'ny sekoly ambaratonga fototra. Dia izay ihany koa no nentina miampita amin'ny maresaka iraisany pirenena nanolotra volavolan-dalàna manohitra ny herisetra amin'ny fitanana basy ireo olona demokratika sy republikanina any Amerika. Ny volavolan-dalàna izay voalohany efa tao anatiny ampolo taonany maro zao ary hanafitra olona maro ihany koa raha ny fanehoan-kevitra ireo olona. Nandritra ny kongresy amerikanina izay nataon'ireo fahefana mpanao-lalàna no nanoloran'izy ireo ny volavolan-dalàna manohitra ny herisetra mitambasy izay natolotra ireo olona demokraty sy republikanina. Volavolan-dalàna izay mbola ambany lavitra noho ny fepetra notakian'ny filoha Joe Biden nefa kosa mbola voalohany nandritra ny ampolo taona maro izay. Namoaka ity volavolan-dalàna ity ireo senatera amerikanina avy amin'ny andaniny sy ny ankilany izay mikendry ny hamerina ny herisetra mitambasy taorian'ny fampitifirana izay nafaty olona maro. Io no lalàna manandanja indrindra miady amin'ny herisetra amin'ny basy tao anatin'ny 30 taona izay raha ny nambaran'ny senatera demokrata Chris Murphy. Ity lahatsoratra ity izay 20 pejy dia hamonjena ain'olona anarivony raha ny fanazavana. Ity volavolan-dalàna ity araka izany dia nataon'ireo parlementaira taoriany nafatesin'ireo olona misy 120 izay zaza avokoa ny 70 tamin'izany tao amin'ny sekoly ambaratonga fototra iray tao Texas ny volana May lasa teo sy ny nahafatesina ireo mainty hoditra miisa 10 tamin'ny tsena anankiray ny volana May ihany koa. Lalàna naroso amerina ny herisetra mitambasy taoriany ny fampitifirana nafaty olona ity volavolan-dalàna ity. Raha ny fantatra dia ity lalàna ity izay handarana ny fitazomana fitaovam-piadiana metapedoza eny am-pelantanan'ny olona ary lalàna izay mihoatra lavitra noho ny tian'ny filoha Joe Biden napetraka. Tonga amin'ny tsotsoromamba isarahany sika ho an'ny androany raha mipitso amin'ny ora mahazatra ny fotoanantsika ato anatin'ny fampahalalam-baovao amin'ny fiteny malagasy hatrany mandrapitafy indray ary veloma tompoko. Batimax vous offre le mois des bons plans. Des promos exceptionnelles vous attendent. Batimax, la qualité au meilleur prix. Vous a présenté Nivavo. 5G Batelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le journal TV.